Hotely Fitia Manerinerina, lapan'ny nahandro gasy. Efa tsy zoviana amin'ny olona izay mihazo an'iny lalam-pirenena fahefatra mankany Majunga iny ny fijanonana fisakafoanana ao Manerinerina ao. Ny hitondranay anao anio dia ao amin'ny Hotely Fitia Manerinerina, hotely iray mahafehy ny nahandro gasy rehetra. Mitondra fanampim-panazavana i Dada Faradezy izay tompon'ny hotely. Karazana sakafo ato izany dia sakafo malagasy aloha, sakafo malagasy aloha, nahandro malagasy, nahandro gasy aloha izany hoe ny afo kitay. Sy afo saribao no izy a, ny karazan-tsakafo dia ireo atao karazan-tsakafo misy eto amintsika mety mbola tsy ampy ireo ny sasany a, fa ezahana ho feno araka izay filan'ny olona, izay hoe mitady an'izao izy dia ezahana ho complet nefany misy fotoana mety tsy misy any ny sasany. Misy maraina manomboka amin'ny dimy maraina izahay dia efa misy sakafo ato vary amin'anana, ny atoandro ihany koa misy ka hatramin'ny 11 sasany alina. Tsy ny sakafo ihany anefa no azo jifaina eto amin'ity hotely Fitia Manerinerina ity fa misy ireo tsakitsaky isan-karazany, ny ranom-boankazo isan-karazany. Kanefa raha eto ianao no mikaroka ilay antsoina fiteny andavanandro hoe galeoka dia aleo vily lalana fa tsy mivarotra zava-pisotro misy alikaola ny hotely. Misy dia misy tokoa ato misy boisson star dia misy ny jus naturel misy yaourt ihany koa. Tsy mivarotra zava-pisotro misy alcool zany ny ato amin'ny hotely Fitia fa jus tany no tena betsaka. Fa ankoatran'izay dia tsy nataon'ny hotely Fitia manerinerina ambanin-javatra mihitsy ny fahadiovana. Madio lalandava ny toeram-pidiovana, ny lakozia indrindra indrindra ary indrindra fa ny toeram-pisakafoanana. Vantany vao tafiditra ato ianao dia toerana milamina, mangatsiatsiaka ery no vantaninao. Miezaka, miezaka araka izay azo atao, araka izay azo atao mihitsy amin'ny resaka fahadiovana satria saro-pady dia saro-pady tokoa ny resaka sakafo dia miezaka araka izay azo atao tokoa izahay amin'ny resaka fahadiovana izay zavatra manana tena manana tokoa isika ary ampy nezahana ho ampy ny mpandalo mihitsy mba tsy hialana amin'ny hoe Anakiray dia milahatra ao daholo fa misy misy dimy enina izy ao fa tsy misy milahatra zany fa mba miezaka araka izay sahaza azy eo fa tsy tsy misy hoe iray fotsiny dia milahatra eo dia miandry ny sasany hivoaka izay vao miditra indray ny manaraka. Nasian'i Dadafara Desy tsindrim-peo kely ny saran'ny sakafo, tena zakan'ny fahefan'ny vidiny rehetra, ary notsipihany fa ny saoferan'ny taxi-brousse dia tsy mandoa vola rehefa misakafo ato. Fa ity mividy amin'izao dia ezahana ho araka izay sahaza azy eo ary ny sofera efa reny efa mpiara-miasa aminay efa hatramin'izay hatramin'izao dia tsy mandoa sofera. Taxi brousse, tiako tsara taxi brousse no tsy mandoa fa tsy izay rehetra hoe sofera akory dia tsy mandoa fa taxi brousse mpiara-miasa aminay efa hatramin'izay ka hatramin'izao nefa tsy mandoa vola. Ho an'ny tsika mpandalo Izahay eto Manerinerina, tonga dia ho faritako mihitsy izahay eto Manerinerina dia vonona ny handray anareo lalandava. Manomboka amin'ny dimy maraina ka hatramin'ny 11 alina, 11 sasany alina dia efa misy sakafo sahaza anareo rehetra rehetra eto amin'ny vidiny mirary dia mirary tokoa raha ho an'ny izao fiainana fiakaran'ny vidim-piainana izao dia azo lazaintsika hoe mirary dia nezahana mirary dia mirary tokoa ny vidin'ny sakafo eto Manerinerina. Fandraisana mahafapo no miandry anao ato amin'ny hotely Fitia Manerinerina ka tongava misakafo e!